Eo amin'ny tontolon'ny fanjifana solika kosa, fantaniana apetraky ny mpanjifa amin'izao fotoana izao ny hoe azo antoka tokoa ve ny kalitaon'ny solika amin'izao fahavaratra izao. Ahian'ny mpanjifa tokoa mantsy ny mety hisiany ny fifangaroan'ny rano amin'ny solika izay varotana. Miteraka fanahina eo amin'ny mpanjifa sasany ny kalitaon'ny solika amin'izao vanim-potoanan'ny fahavaratra izao. Raha ny tokony ho izy, hoy ny filohan'ny fivondronan'ny mpitantana tobin-dasantsy na ny GPGLSS, dia tsy tokony hisy rano tafiditra ao anatin'ny solika izay varotana. Tokony ho izy aloha, raha ny tokony ho izy dia tokony tsy hisy olana amin'ireny satria ny akabeazan'ny cuve dia cuve double paroi daholo. Zany hoe tsy ny tokony hisy rano tafiditra sanatrian'izany any anaty cuve any. Na izany na tsy zany ara ny zavatra miseho koa nefa dia zao mafana be ny andro amin'izao fotoana izao. Misy any zany ny évaporation an'ireny produit ireny ary rehefa mis'évaporer izy dia misy rano somary mitsika ihany any amin'ny fond de cuve. Zany nefa tsy midika hoe mivarotra rano akory ny station satria petraka any ambany indrindra ao anatin'ny cuve ireny rano ireny ary rehefa mihoatrana misy sotrany hoe raha vao mihoatrana 2 cm izy dia tokony mail le gérant station tokony tsy varotra intsony izy raha tsy maka zay fomba jerevana miaraka amin'ireo compagnie hoe ahoana fomba hividena le cuve zay zany. Raha ny fantatra dia mbola misedra fahasahiranana araboly ireo tobin-dasantsy ankehitriny. Raha tamin'ny tsy taona 13 ity no resahana dia efa tafakatra 5 ireo station izay nikatona araka ny voalazan'ny filohan'ny GPGLSS. Tsy maharaka ny marge raha ny voalazan'ny mpitantana tobin-dasantsy ka mampikaikaika azy ireo. Izay raha atao no mahatonga ireo station sasany no tsy manana solika amidy rehefa fiandohan'ny herinandro, satria ny solika izay amidy ny alatsinainy dia tokony efa fandriana ny alakamisy, nefa tsy araharaka izany ireo tompom-pivarotana solika rehetra.